fitsangam-piainana mety ho hita ao anatin'ny fiarahamonina eto Madagasikara sy any Antsiranana no entiny hitarika zorobe ampitana ny afatra amin'ny ray aman-dreny sy ampianarana ny zaza. Tamin'ity taona ity dia ny ankizy sy ny tontolo iainana no nanaovana ny fanentanana ka ny fantoka tamin'izay hatrany ireo fampisehoana nataony ny tarika. Ny hoe le monde sans les enfants zany raha araka ny fizotran'le tantara teo zany hitatsika, misy le karazana fitaizana areo samihafa amina ray aman-dreny. Misy le ray aman-dreny miteza tsaiky migate tsaiky be eratadavin'le zaza zany amezan'le zaza. Misy kosa le ray aman-dreny tsy de mankasitraka na ny fianarana ataon'le tsaiky tsy akasitran'le ray aman-dreny. Zay zany no karazana raha roe samihafa teo. Zany hoe le tsaiky zany ny fitaizana an-tsaiky dia tsy voatery tsy maintsy gatena be loatra dia tsy voatery tsy maintsy hoe la fianarana atao tsinotsino ka tafara zany raha hitantsika le fizotrany tantara le tsaiky zany samby nandeha. Zany hoe na le tsaiky gate na le tsaiky siana isan'andro an-tragno dia samby nandeha sy hita tany omboany. Zany hoe raha tena izy zany ny tontolo tsisy tsaiky zavatra hoe tsy possible. Zany hoe le monde sans les enfants zany hoe tsy mety zany amin'ny tontolo zany hoe tsaiky amin'ny fiarahamonina tsisy tsaiky. Kasika ny tontolo iainana hitantsika moa teo zany misy fiantraikany koa zany amin'ny resaka tontolo iainana. Zany hoe mbola amin'ilay zaza madiniky ny tsaiky madiniky no antenaigny tavandraigny kajy izay resaka tontolo iainana zay satria hitantsika teo zany misy le olo zany manapatapaka kakazo satria manana toerana anazy manokana izy dia afaka zay manapatapaka zay kakazo zay dia manjary avantazana azy manoka. Zany hoe ampidirina ampilalagna le tsaiky madiniky koa zany fa hoe ny tontolo iainana ny zavaboary ny kakazo dia agnisan'ny zavatra tokony arovana maventy. Tamin'ny taona valo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo no nanomboka nanao teatra ny tarika zorobe ary any manao izany an-dalambe eto Antsiranana. Ampiarahany amin'ny fampiomezana ny fampitana ny afatra ka mahasarika hatrany sy ny mponina na gasy sy na vazaha eto dia koa efa maro ihany koa moa ny fampisehoana ataon'izy ireo isaky ny kartie eto dia koa sy tamin'ny tanàna sasantsasany eto Madagasikara. Resaka teatra ihany ro sika mialohany andehanana ny farafangana anaraka andeham-panadidiana mikasika ny troupe Sanety moa tsika mandritry ity herinandro ity. Tamin'ny taona sivy amby roapolo sy sivinjato sy arivo 1929 no nitsangana ity tarika mpilalao teatra isangitranainy eto amintsika ity ary mbola milalao izany troupe Sanety izany hatramin'izao. Miorary ny aina. Nizara telo mazava ny tantarany troupe Jeannette izay nitomboka tamin'ny taona sivy amby roapolo sivinjato sy arivo fa andeha lofotinina ary ny tantarany. Ny taona roapolo sivinjato sy arivo no niaona voalohany iandriana Ratinarivo sy Jeannette raha namorona ny hirany an-tanorany eo anilany harena nandravahana ny tantarany zanako vavy nosoratan-drazakabona sy andriana Ratinarivo. Ny taona sivy amby roapolo sivinjato sy arivo no niangavy an'andriana Ratinarivo anangana ny troupe Jeannette i Jeannette sy Raketamanga ka teo niteraka ny troupe Jeannette. Ny andihany voalohany izany dia nanomboka ny taona sivy amby roapolo sivinjato sy arivo hatramin'ny taona fitopolo sivinjato sy arivo. Ny andihany voalohany dia ireo izay tafaraka tamin'ny andriana Ratinarivo sy Jeannette izay nanangana ny troupe Jeannette. Nanomboka tamin'ny taona sivy amby roapolo sivy amby arivo izany ka tany amin'ny taona fitopolo sivy amby arivo. Tao anatin'ireo zany dia nisy an'ireo mpisehatra nalaza teo amin'ny sehatry ny teatra tahaka ny Jeannette, Raketamanga, Helena, tary amin'ny lelamo zany raha samy gitara ry Ravarsona, Rakotisona, ry Armanatsimbazafy be dia be zany natao anatin'izay izay manana nilaza ny tao anatiny ary matianina ny troupe Jeannette tamin'izay satria vonorona izy dia nanao fampisehoana indray mandeha tao amin'ny teatra misy mpany Ambatovomaika ka Antananarivo dia lasa nanao tournée tany Ambatondrazaka dia tsy tafavelona raha tsy iray volana nefa hoe herinandra iny izy ny tokony hoany satria tsy navelan'ny olona iverina izy. Dia izay no nanapaka nanapahany hevitra hoe andao no matianina
de tunda de matian na trup janet zan foriurn. Matian, singi tz mura mura na tunga vana tamzan, manja pat tunga faluvatena de miat fata chan trup, marun sakatsakan, ntana chan sit kef chan turune ne fizi. Lasan-javatra hafa tanteraka kosa ho an'ny farafangana sika faritra atsimo atsinanana tsipika komina ambanivohitra Nosivelo sika lavitra ireo tany distrika ny farafangana raha mahatonga dinga Ramasonina nisitry ny mponina tamin'ny herinandro lasa teo nanolotra ataona Masombolombomanga ho an'ny mponina tany toerana ny teniny hoarantsika avy hatrany miaraka amin'ny taoliko atsika Masombolombomanga valopolo amby zato taona no nentin'ny ministera mponina hozaraina tamin'ny mponina ato amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra vadivavy fito vonany ka samy nahazo efapolo kilao avy ireo tantsaha ho an'ny mponina ao amin'ny kômina ny Nosivelo dia roanjato sy arivo no hahazo masomboly izay vokatra ao anatin'ny dimy amby fitopolo andro izany karazana masombolombomanga atao hoe tovilahy miandrandra nalaina tany ambositra izy io azona telo taonina ka hatramin'ny roapolo taonina isaky ny hektara no vokatra azo amin'izany izay isan'ny mahasolo vary tanteraka ny vomanga voalohany a ny firenentsika ty matoa misy ny olona tena manan-karembe a de tena manan-karembe koa ilay firenentsika ka raha hoe intsika ny mahantra madagasikara zany a tsy mahantra zany malagasy tsokony ahantra zany fa matoa hotran'izao ny entika atsika raha matoa mididididy malaza be zany hoe ministeran'ny vahoaka tatya tany varatra tany atsimo tany ambony tsy any ambony vohitra tsy any ambany vohitra fa naizanaiza fa maro zay voatekina izay hoentina narenana ny fiainan'ny tantsaha izao fanomezana izao raha ny nambaran'ny ramatoa Nadine Ramarisonina ministry ny mponina dimy ambin'ny folo tapitra isan'ny malagasy no mahantra izay nampahantrana nandritra ny dimampolo taona ka ny famerenana indray ny ministera mponina dia ny mba anome hery sy hijery manokana ny ara-tsosialym-bahoaka noho izany raha misy ny tsirariny atao amin'ireo vahoaka dia tsy eken'ny ministera mponina izany fa tsy maintsy mijoro hiaro azy ireny ny ministera ny fivarotra ambin'ny folo ny volana mety kosa no voasopatry ny afo vokatry ny jiro kapoaka tao amina trano iray tao Masindrano distrika Mananjary vokatra izay moa dia trandraka amin'ny valopolo no may nisy arak'izany fanolorana vary savony lamba ary fitaovana kojakoja ilaina ny tokantrano matolotra ministry ny mponina Ramatoa Nadine Ramarisonina tany amin'ny faritra fatifahy fito vonany iray izany izay hoarantsika avy hatrany miaraka amin'ny taolia rôtitisia ny tsidika teto Mananjary koa Ramatoa Nadine Ramarisonina ministry ny mponina sy ny talemisana ny ara-tsosialy eo anivon'ny mponina Ramavita Marcel ary notroan'ny sekretera jeneralin'ny faritra izay nysolotenany lehiben'ny faritra mila vola any amin'ny iray tapitrisa ariary isany ireo mponina nangataka ny isian'ny mpamonjy vona ato Mananjary kory zareo nisy raha teo ny fanampiana avy amin'ny ministera mponina vary dimanjato kilao miampy bidon fasiana rano miisa raiky amin'ny valopolo vary savony dimanjato kilao de misy a jerikana raiky amin'ny valopolo isa araky le nanomezanareo isan'ny fianakaviana nomenareo tao a dikan'izany samy manana tsirairay daholo isam-pianakaviana misy ihany koa savony zay hozaraina rehefa avy eo a isam-pianakaviana ihany koa satria nandritsan'izay ray ery taona say volana nandraisanay andraikitra zay a de mamonjy manafiky tambitamby mankahery miaino ny fahoriana ny fijaliany ny vahoaka naizanaiza misy azo manerana any Madagasikara taorian'ny fitsidinany tranomay dia nyaona tamin'ny vahoaka ny Mananjary ny ministra ny votra nyozan'ny kabary nataon'ny ministra ny fanomezana herin'ny vahoaka ary fampafantarana azy ireo fa manana mpiay manokana izy ireo afaka hijery akaiky ny vahoaka malagasy nitatitra ihany koa ny ministra ny isiny firaisan-kiny nisy moa ny fanampiana nomen'ny ministera mponina anyreto vahoaka ireto toy ny vary ho an'ny olona sahirana miisa telonjato avy eo dia noraisiny ampanjaka miisa folo tao amin'ny tranobe Satrokefa tao Masindrano ny ministry ny mponina nisy araka izany ny fanomezan'ireto ray aman-dreny reto tsodrano ny an'ny ministra Nadine Ramarisonina nangataka fanampiana ny amin'ny anarenana indray ny CEG simba ny rivodoza Hubert farany teo ny be ny tanànany Mananjary potika koa ny tanimbary ka raha nitaraina ny tao an-toerana dia tonga Ramatoa ministra nitondra fankahirezana sy masomboly ho an'ireo vahoaka